Mandrava 102%. Peace. Nandeha teny andro, volana, ny taona, nanantena an'le tara-pahazavana hiposaka indray, kanefa tsy nitaratra izy na ray minitra ary. Aloka sy zavona nifandimby teo de zay, kanefa mbola nanantena foana izy hoe indray androany ho tonga ilay maraina vaovao, mba ho rakotra hasambarana amin'ny fiainany, ho rakotra hafaliana sy tsikitsiky be toa an'ny anao. Kanefa tsy mba zany no niseho fa tsy fitiavany, fankahalana no setrin'ireo tsara izay nomena. Nangery firy loatra izy ka tsapany le jaly, toa resy teo tanteraka nampionona ny tena. Mba niezaka nangataka fitia le tena lafatra, kanefa tsy mba nisy na de iray nanolo-tanana. Atao ahoana moa fa io ny fiainany de tsy azo ovaina. Rako fotsiny amin'ny fo izy fa aza diso hevatra. Izy le niaritra ny jaly teo foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany, izy le tsy mba nisy niaina akory ny teniny, izy le niaritra ny esoeso teny, kanefa tsy mba kivy fa natraka noho ny lohany, natolony am-pitiavana ny rehetra izay tsy voniny, izy le niaritra ny jaly teo foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany, izy le niaritra ny jaly teo foana, mba niezaka no marina kanefa sasa-poana, nanokatra ny fony mba hoe zara lay fitia, kanefa indrisy nahilika satria hono tsy tandrify. Mba niezaka foana izy nampifalifaly tena, kanefa nindrika satria tsy havita tena. Tomany lavanena noho ny ratra mangirifiry, kanefa mbola manantena an'le voa mba hitsiry. Raha fahasambarana efelany nandao anazy, hafaliana tô nandalo teo de tsy hita ho azy. Manantena izy fa ho avy lay maraina vao, mba hisy dikan'le vavaka isan'andro atao, mba tsy ho sakaizany alahelo tsony indray ny tenany, fa mba ho tompon-daka be any raha fahasambarana. Am'izay mba tsisy ny toma tonga ny lerany, rakitra hafaliana de ny sento hatreo ny farany. Izy le niaritra ny jaly teo foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany, izy le tsy mba nisy niaina akory ny teniny, izy le niaritra ny esoeso teny, kanefa tsy mba kivy fa natraka noho ny lohany, natolony am-pitiavana ny rehetra izay tsy voniny, izy le niaritra ny jaly teo foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany, izy le niaritra ny opa teny ho eny, karazaraza-pandrika sy ireo teny mahery, toa salotra alahelo teny foana iny le tavany, satria lasa nanilika ny namana sy ny havany. Indrisy sarotra aminy ny niaina teto an-tany, toa feno fankahalana sy tsy fitiavana ny tsapany. Tsy fantany hoe aiza ary ny alefa feno ny antsany, namana tsy tia tsy azo antenaina koa ny havany, kanefa izy tsy kivy fa nitraka teny foana, mandohalika mivavaka izy tsy lany fotoana. Etsy lovy rery ray ty fiainako fa maizikitroka, ary omeo hery ahafahako miaina ny ampitso. Izy le niaritra ny jaly teo foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany, izy le tsy mba nisy niaina akory ny teniny, izy le niaritra ny esoeso teny, kanefa tsy mba kivy fa natraka noho ny lohany, natolony am-pitiavana ny rehetra izay tsy voniny, izy le niaritra ny jaly teo foana, izy lazaina fa maditra tsy hay ahoana, izy le niaina tao anatin'ny tomany sento lava, kanefa tsy mba kivy tamin'izany.